Radio Don Bosco. Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDV. Atolotry ny radio Don Bosco anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe ny Fisiany nosoratany Soza Marie i Olana ovelominy Rakoto Faly Sinez miaraka amin'ny Vantso Saloy nandray feo sy nanatotosa tovra zana mamonjy sy oloso ataondray ny amin'ny manaraka zay ndray le tabataba izako miditra io varavarana io a zay ndray koa ninareo le radio Don Bosco tsy misy hoe amin'ny firy zao mba aseho fetra ny ty famaly valinao tsy misy fiafaranty sitraka matoa angy amin'ny teny hoe aza amin'ny tabataba mafetra zany dia misy antony ka ny olona koa ve zany ro mama dia tsy mba hisoka bavy zany rehefa miditra ato ita hoa sa hoe tadiavinareo mona mihitsy ve zany zay isaky nitsofoka ato amin'ity trano ity zay mihitsy koa ny tena tsy tindromamy zany nareo menadara reto dia tena mampahagaga foana maninona miova toetra isan'andro tsy mba toetra tsara fa ratsiny dia la zao fa mivadika biby mihitsy zay zay mihitsy ny tiany mama ho tenenina lesy sika biby fa le zanaka ty miova ho tsara foana dia olombelona be tsy miteny sy tsy miala mihitsy ato an-trano sitraka sotafa oatra loatra ty vavanao andao kiditra any anefitra ary sitraka sele zaza endre Novandrisipri kay koa satria raha ndry zao manoatra an'izao tonga dia tena amilay be noho insipy mihitsy ika ave molesy mba afaka ihany tantaka sy mama hoe mba ivitiano zavatra lafolafo otrany mahita raha aman-dreny mpiangajanaka aloha fa reo antsika reo tena pira mihitsy atria zany mihitsy lesy ny tena vomaika mahatonga igrevy be foana zany mihitsy fa zao mahita fikako aky mba isian'ny fikorotanana bebe koa ohatranao hoe ahoana lesy tariana koa izy takely sady rehefa lehibe marina mihitsy lesy zany aleo atao tsapandreo hoe tsy mety ny ataony dia miova ihany reo fa tsy angajanaka foana ohatr' zao foana sokatra be mihitsy ry zareo raha vao mbatsika ranga mangataka vola kely hoe hividianana zavatra ny sipanay zany moa dia miala fotsiny tsy mahazo ninninina ranga ela rery fa tena hoainina be mihitsy ny ahy tamin'ile mba nangatahany gamsa vola hividiana zikary iny gote kely zararaha nisy tamin'io efa lany zao aky fika andao ivory mihitsy tsika efa tamena ta tsy raha ary mihitsy ny atao amintsika aiza rangaka samy zanaka zao nefa misy ny tena tiana sy lelafina hatramin'ny faladiany nefa tsika ilikiliky aleo fa alamiko zay
ny toerana sy ny ora ivoritsika radio Don Bosco. Aleo anga tonga dia atao faran'izay angana, tsy tokony hanahana tsony mihitsika. Za no hitarika ny fivoriana amin'io. Dia aleo zany amin'ny sabotsy zao e. Dia atao amin'ny roa ora tsy nanatrano sa? Raikitra zany. Tonga dia taperao tokotany any irahirana dalanao sitraka mahatsiravina sy andray dia lasaina fahadalako ve zany le zanaka e sitraka mangina ianao fa manaitra amin'ny mahina lasa mivoaka ny tokotany any raha ivanavana io e mahatsiravina sy jereo fa sitsitolona toy ny sasa tsy tiana mihitsy zay zany nisitro efa fantatra hatramin'ny ela nefa tsy tiana nareo e tezitra ianao rehefa lazaina fahadalako ary ohatrany ahoana moa zany zaza tsy tiany zanika ha zao ka ohatr'izao anovanao ana izao fa toy ninona indray tapenam-bava tsy mba afaka manao izay tiana atao tsy mba omena an'izay tadiavina rehefa tapitra ny teninao a dia mandehana jereo ny loka fanoreninao mbola lasa nividy fanafody any amin'ny farmasia jereo fa mbola mpanaovina raharaha indray zao ny olona maninona sitraka a maninona hoany e mbola hoavina ianareo fa mandrasa Nanona be mihitsy azany akia nefa tsara maso be ny lokatsika eo mbola amroa andro any vao isakafo tena tsy rariny mihitsy e tsy rariny tsony ny an'le mahenina nefa akoho gasy ny vidiana lafo be ny atsika tsara maso tsy misy hena dia raha riva mody anaovana ena baolina nefa ny fanakotony vidiana ho an'io fotsiny tsy efa ho firy alina mody marary mihitsy io e amin'izay mahazo tampotampo sy fikarakarana avolo eny mahatsiravina mihitsy akiny mieritreritra an'izany a ny any lesy le tena mampivoatorona dia nahitadana mamazara raha miteny amintsika hoe tiantsika fa mahenina dia isaky ny ray segondra angamba tsy mbola nyteny tamiko mihitsy toy izany mihitsy aloha izy mivady indrindra moa fa hitada nefa amin'le io narabainina aza miteny foana hoe mahenino tiany dada moa ianao mahenino zanaky dada moa ianao zany veky dia mba rarina ary tsy hitany langa ty ataony mama aizany marary amin'ny mahenina eo ilalo kelitsika mahenina moa zanaky mamalama toa dia faly ry le vendrana amin'izay sady ny tena tsy tantiko kidy ity izy mandokandoka an'le mahenina sady mijery ary rehefa eo mihitsy vao manao any zavatra ohatran'izany ry zareo le hoe mahenina moa zaza endry fa tahina maditra tsy misy endry toa mahenina moa tsy larero antratran'izany fa za koa aleo tonga eo ny amin'ny rora andraisantsika fanapahakevitra tena fa manakitra be mihitsy akiza ny ano an'izany tena ndeha angalam-pinana ka efa rabofo ny sofero satria karakaran'le akoho izy ka zany nasain'andro an'le tsara maso be tsy mividy fa misy hevitra ty raha taony lahy hoe ahoana ki mena fa mbola misy sisany farilaka ny menany mahenina teo tsy mila sisa ary sitraka fa farilaka ray boaty ny ilaiko radio Don Bosco. azondry antoka tsara fa hoe ho anefitra aminy dada sy mama oka tsy adonona fa fivoriana miafina nge zao ataontsika izao na dia hoe eto mbany sosity azy azo antoka lesy fa mila vitaina alohan'ny amin'ny efatra fotsiny satria amin'izay mama efa mikarakara ny kote ho any mahenina ka mety atsasakadiny any nge dia ho vita amin'ny fivoriana tsy afaka mijanony eleto tsika so fe mifandray eto ka tomboy amin'izay ary maika ela aloha koa izy ta ka amin'ny mazoky dia mitondra ny teny rehetra za ihany no miteny eto fa miainy fotsiny indrindra moa nareo dakelika zao le izy moramora ihany loha alary tahiry fa dia soavava loatra misy sofina ny indrindriny ohatr'izay zany mety mety maheno tsara daholy alefaso le izy
Angany ohatra ny 2 cm zao nela nelantsika efatra menata. Zao amin'izay raha izy menata. Rehefa mifandiniky izay menata dia tsy maintsy natao zao fivoriana zao no ny afisiko ny ray aman-drenitsika ireo. Tsy manaky ny fitondrana amin'ny tany ilatsony tsika manompoko zao. Zany satsy. Eny fa moramora ihany aloha rehefa mandeha hevitra. Fantatro mantsy fa tezitra avy hatrany nareo tara vao nandriana izany teny izany. Dia manaraka izany higrevitsika efatra. Izay menadamo efa nanao ihany saingy tsy nirarahina fa raha tsika efatra miara-miroa migrevy amin'ny dada sy mama dia azo antoka fa iovy ireo. Zany satsy zany Zany mihitsy azoka marina zany. Dia aleo asaiko tany sainy sitraka amin'izay rehefa tsy mpikarahantsika efatra noherana ny dada sy mama. Ohatra mamizana be le miteny moramora kely eto. Misaotra ny lalona ny mifitenenana. Voalohany manao be marenina. Radio Don Bosco. Tena ilainy io satria amin'izay fotsiroro izy ireo raha maniraka. Faharoa manao be famaliana. Tsy azo irahana na hoaiza na hoaiza. Ny fahatelo indray dia mangala bola sy mangala pinana. Hatreto aloha ny dingana voalohany fa rehefa tsy miova amin'ireo zareo dia miditra midingana enjana kokoa tsika. Ka ekena sa tsy ekena? Ekena. Dia hatreo aloha ny fivoriana. Mandehana amin'ny lalao amin'izay nareo ta. Ortaina. Ahoana? Andao ekizake tokoa tsika fa to manomboka vangy didy Ka nazako aza. Sady jereo indrindra fa mivandibandotra be dolo ny tanako jereo lako ndria sandriko tena ho ratsy be ty Ortaina. Tena tsy tandriko mihitsy zany didy zany andao hitady fanafody avy hatrany eky Rehefa dada sy mama fa tena tsy naitra ty tena boka vetivetika teo zay. Fa nanina kosa zao anaitra mainina amin'ny torimasiny mihitsy zao ny tanjony reto. Tena zaza tsy manjary mihitsy reto marina. Andre kaky tena loza mihitsy ny ataony reto zaza reto moramora koa lery voangy dia fa zao ve mahazo anay dada dia mbola hibitsibitsika ihany izy Vira ty fa manaitra mahenina. Ka tsy vataitra ve zany le zaza ao jereo fa mbola mahenina ihany nesany dada saina fa tsy rara iny mihitsy ny fahaboazanay. Eo aloha hijery amin'ny mahenina ka mandehana mihitsy no jereo izy. Mifataiza mihitsy no nareo daretony dia boka firehatra ohatr'izao na sandrina endrika ka namerina ny kilalao fahiny zay ry mama nanao kinafinafina tao ambany sosety tao zay efatra menata. Rento izy ta. Moramora fa manaitra mahenina ary andao aty an-dakozia daholo. Za sady lago ny mangidy dia anao inona ty an-dakozia ka ty an-dakozia lavitry ny hevitry mahenina ary fa dio manomboka izao milalao ambany sosety ao feno fanday ao ary eo daholo aloha faka fanafody ananevitra nisorana ny reto mivindimbindiny ny reto ka mahita fikary sitraka lazao ary fa ohaka tsy ho fika ampy bindabindana to zao tsony tsy ny fika mikotrehako kosa ny miteraka an'izao fa ny fanday sady ndry koa ngeny nitarika hoe ao ambany sosety sy lazoranga le fika fa tsy sika indray nefa mahaleto no tsara re sady inoko fa hoe mama voaverina io fa tsy maintsy mbola nivily ao amin'ny mahenina zanaka tena tiany iny ka manao an'izao nareo efatrato zany manao tao foana mihitsy nareo reto aza latsaina foana rery dada ka hita fa zany misy tena vomafy mihitsy ne zay dada tena maharary mafy tsy mahatelikanina mihitsy re zay ka aleo re mba zay tsaron'ny vavana efatra ny mba atao tao reto aloha ary misy dite ka tsy vao mainka very mama iakatra niny dite iny ny afananay glasy amin'le be crème marin zao ny tsaron'ny vavako ny ahko aloha ataovy eskimo amin'le bien glacé reny dia aza asiana tombo sialany ianao fa aleo mba hitovy daholy ataovy eskimo daholy zay mihitsy sady midikidina tsara amin'izay ny hafanana sitraka
tena enjana le nandraty izany fanday a. Zany mihitsy letsy. Mampitady ronako mihitsy le izy. Akoho gasy matavy. Ie, de midasina avy eo atao saosy misy rony. Eny e, aleo fa ho jeren'eo zany. Ka tsisy otrandreto ity reto indray zany. Tsy laitra mivoaka an'ireko eto any mihitsy ka. Fa azadiny le resaka rehetra teo ro mama. Dite hono. Nefa ngeny mahenina ronono, farilaka sy ny sisa rehefa marary. Na tsy marary koa azy. Aleo atao amin'izay rehefa mitady ho ratsy saina foana ka. Tsika efatra omena ny ratsy fa mahenina ny tsara foana. Ampidirina ao anatin'ny dingana manaraka ny tsy fihinanana sakafo ratsiratsy ka. Tsy mila dite sy voamaina tsony. Tsy mila goûter 10,000 fa aleo 5,000 ariary amin'izay. Atsika amin'izay ny lalao sa ahoana? Zay mihitsy ka. Fa moramora sao de veriny eo zareo de laza fa tsy marary akorytsika fa fika fotsiny zao Orizda, atao foana le fihetsika mody manjo rehetra be sy hoe manahitaina be fa ho faliny eo rabofo sy rabainina mpiangajanak'ireo. Esoka. De enao zany mividy andreo eskimo reo De ahoana ty hoe atao kotriny loka ka ha? Trondra nefa zao nefa saika hovidikoko. Aleo atao an'izay akoho zay. Mba andray mandiga ry zareo no mitady. De vidio ary. Ary aingana ianao any an-tsena fa tsy misy anao raharaha afa-tsika roa eto Za mandra-piverinao tsy maintsy mijanonao amahenina sady mandamindamy manefitra aminy. Aleo fa iserana fotsiny any an-tsena any. Sady misy adino izay tokony adina. Fa efa nanontaniana moa mahenina hoe inona ny lokatiny sady alahady koa nge androany saika loza rangaha. Zay nge hoa. Le zaza indray saika adino marina. Ndray raha matoa. Mitady anao tao foana nge anao zany marina. Ka tsy ahilika amiko rery ny fahadsoana raha toa ka efa ora fisakafoanana voatsaroana hoe tsy nanontany amahenina ny lokatiny satria efa nisy akoho. Akory tsy safidiny fa safidin'izy efatra menada. Ary andao aloha ao amin'ny vetivety so atandreto ny andro ka fa vetivety ho ianao any an-tsena any Endrery voangy Fa ahoana koa ty fikarakarana miserana toy ny fitsenana miaramila avany andafy ty Tsy mandeha tsy miverinako. So verangaty mba arariny. Nefa nge de samy mba nitaraindraina mafy dolo tsika maleriva hoe tena mbola marary sy manahitaina ka nahatramy rapitso tsika de mbola tsy salama mihitsy. Tsy aleo ve miarina eto ry tahina. Nendreo fika efa fantatra. Sady jereo tsy nisy mipotra teto mihitsy nge nadada na mamy. Resy tory nga izy dahakely. Nona de naleo no natoriko. Aiza ve ka dite sy mofo gasy ihany no mena. Mikoka vavony vetivety fotsiny. Mampiakatra ny atezerako mihitsy izao ry sitraka. Marina rangaha iarina eto fa maso rena. Le mivindambindana koa ne niala sahady rehefa voan'le fanafody. Ka tao tsy misy an'liana mihitsy. Na misy mivindambindana na tsy misy rehefa mitaraina marary ny zanaka tokony ho rara indra. Nefa mahenina tsy mitaraina akory de efa eo izy mivady manao zay mety. Tena nona be alety zangy Ka tsy ndrirery nge. Oay. Zay fa misy tamy zany. Sitraka. Ahoana ry mama? Ndaoky mba andrahoa kely ny sakafotsika efa tsy maintsy ho any an-tsena fa lany ny farilaka. Ka zany ry mama mbola marary be. Zany? De tena mbola tsy azoazo mihitsy ve? Ie. Tena mbola manaintaina be mihitsy. Ka matory ihany ary aloha Ary tahina tena mbola renoka be Ka vizana ny taraindraina teo izy de lioreny kio. Leo ary aloha hividy fanafody indray analana an'izany fanaintaina an'izany Mama, de mba hitondray gâteau sy yaourt. Ohatra to tsy mamaly akory izy ry sitraka. To tsy reny akory azako. Vehivavy tena ratsy saina. Zaza efa hoe marary de mbola sahany irahana nokona sakafo ihany. De maninona nefa zao raha mahenina no sainy manao an'izany ka. Aleo difo izy fa
karokaroka be ao de aniko dolo zay ao anaty frizidera ao. Mamazam-bola tsy netsenako inako no hoanina ho hitanao ao. Rehefa tonga aty tonton de aorian'izay izy vao mividy hena, fromage, ronono sy sisa. De tsy maintsy miandro ny fiverenana za vao hihinan-kanina ko. Tena tsy rariny dranga, tsy rariny. Bonjour tonton. Bonjour là. Ahoana le tsy ry tahina. Ary teny efa lehibe sady lahy ty Zany very tonton. Hitako. Ary vao namoaka fiara tsara be indray nge tonton zany. Lahy tyko. Ka efa maka leo ty le marika fiarako teo de io soloko io fa mbola tsara be nefa iny. De aiza zao le fiaran'ny tonton taloha iny. Alefako any ambanivohitra le ty afa hono aloha ao ve izy mivady zay. Ao mihitsy zareo fa mandrosoa Fiaran'iza le surta iny? Ka aniza fa tsy amin'ny tonton atsika ihany io Oay. Ary to fiara vaovao ka leo an'le marika farany teo fotsiny ny tonton de fa nsoloana raha azoko tsara ny herisitraka de mpanakarem-be dolo ny fianakaviantsika jereo amin'ny tonton zao fotsiny. Na atsika koa aza ny azo lazaina fa mpanala fa reo ray aman-drenitsika fotsiny ka hiatramitsika fa diso lany vola be amin'ny mahenina zareo. Ka tokony tsisy an'izany samy zanaka zao ihany ka tokony atao mitovy ny vola nanina aminy. Raha mandany 100,000 ariary amin'ny mahenina ary zareo isan'andro de tokony hanao an'izany amintsika koa. Sa manaky indray an'izao fitondrana amin'ny tanily zao ndry. Sanatry de sanatry. Fa mahagagangy erta iny de hoe nahoany dadany tsy niasa mihitsy. Ka tsy hitandriva io efa asa be ataony io De raha Olana ary ny lovany zay tatavan'ny isan'andro eo de ahoantsika. Ny hoavytsika efatra minatany tiako lazaina fa neny mahenina moa mino araka ny lazaina eto fa no izy ny jesany dada. De misy anaky an'izany veo. Ny ahy tonga de tsorokorositaka. Ny ahy ty trano be atsika ity no amidiko. Ny any trano rehetra ny ambanivohitra sy ny tanimbary ary ny omby. De inona zany ny azy menatahakely? Kisosony ako amam-boronako. De raha reo rehetra reo mihitsy moa mifongana satria lany mahenina. De migrevitsika de rena iasy dada sy mama mba ho antsika. De avela eo io mahenina io. Aleo any zany de hita eo ihany zay atao fa ny alo mahenina no ataoko mahita Mipetrana reo menata. Inona no nataonareo an'izy dahakely fa lasa be fa marina sy mafilo be tsy misy ohatr'izany no taonareo menata Ka efa 10 taona ngereo Tsy nisy manontany taona ny teo. Fantatray mihitsy fa mampianadrasy an'ireo sasireo nareo ry sitraka sy tahina. Tsy nanao an'izany mihitsy reo hatramin'izay. Ka zao ry zareo vao tonga sainako. So de verina rehefa ho zaza foana ary za efatra ka hoe tsy atsapan'izao ataonareo zao. Fa inona no ataonaika Ka mahenina foana maninona ka? Manao fitondrana amin'ny tanila. Za efatra ohatrany tsy zanaka fa ampandeferina amin'ny zavatra rehetra fa ohatrany hoe mahenina ihany ny zanaka reo. Tahina so tsy fantatrao fa zaza manakilema ne mahenina. Zay mihitsy ry voangy. Ny tsy vidiny ho azy ny ohatr'izao. Eo ambony seza misy kodiarana, ny tsy afaka na de hiteny, ny sakafo hohaniny aza tsy tafiditra ny ambavany. Zao no ataoko an'lary tahina mba mieritrerety ela. De tsy malahelo azy ve nareo Taloha zay nalahelo fa rehefa nahita fa tafahoatra loatra ny natao taminy. Taony mena azy rery ny fitiavanareo mivady ary tena nataonareo anjorom-baly zay zandriny de tesitra zay. Tesitra mihitsy de mitrotra mihitsy koa. Mitrotra hoane? Mipetra tsara? Inona ny tiany laolazaina amin'izany ka Ny tena iatory dada sy mama de aleo mba hitovy ny fitondrana ato Raha vola be ny laninareo amin'ny mahenina de mba handany vola be koa zay Tena zaza-dala nga alisany mararika. Aza manao zay atezitra eny vola be tokoa ny lanina amin'ny mahenina no reo fanafody ahositra amin'ny isan'andro mba tsy tsovaka ny lamosiny noho izy hoe tsy miala eo amin'ny seza misy kodiarana. Aiza kanay aiza koa misy an'izany tsy izy rery neny ohatr'izao ahoana zao reny olona toa azy reny to tsy misotra an'izany nefa tsy mitsovaka.
tena tsy eo amin'ny kalakely ty mihitsy ny toerana. Marina mihitsy zany de andrasana efa hitsovoka sy anaintaina zany izy vao hividianana zany. Sady hitako daholo ireo fanafody zay ampiasaina amin'le rifa tena lafo vidy be. Lasa mivoaka anareo a. Raha mbola tsy mikasy tananareo de aza terena. Milaza marina zay de roana. Mofay fisainanareo fa ratsy a. Raha mbola mampianadratsy azy tanareo de ho hitanareo tsara. Ataovy mihitsy zay koa vonina. Lasa mivoaka any fa zaza ratsy saina be felonana. Tsy mampalailo azy ireo mihitsy le mahenina. Manjo azy io jeroko. Zanako mamo maheno ao mpango mama volony zany zanako tiako zany a. Mama mahenona jerenao iny miditra iny sitraka kely miditra iny tsy endry be ohatranao. Jereo fa faly ery le mahenona mampite andaka be eo mihitsy izy io mihitsy. Mama ahoana simba benga ny kiraroko tena tsy azo anaovana tsony mihitsy. Sy kiraro voviny ary iny novidiny sady friperie mafy be iny. Efa fely volana kosa zay. Mandehana zay ro sitraka. Ao misy arivariary de ataovy zaitra manodidina. Jerenao ngefa tsy misaotra akory sitraka ary mahenona ataovy hoe zay mihitsy tiako ane ty zanako ty. Zairina foana. Zany efa ty azo kiraro vaovao. Misy tsara be vao mivoaka any. Sa kosa rangatsy anaiky vidianana friperie tsony a. De tsy maintsy ho zairiny ty zany nefa efa nitatahako tamin'ny lamina. Izany nakan'le vola rehetra tato raha kadrada ka tsy alany an'izay fa tsy maintsy misy potipotiny eo. Izy asa de efa miakatra any amin'ny faratampony amin'ditra ry taina sitraka. Angatsy misakafo sa tsy mitafy nareo ka? Lazao fa miandro zay tsy misy miala eto raha tsy mivoaka eto ny marina. Nefa raha mizirizily de ahita amin'izay nareo Tsy misy vola manjavina fotsiny eto fantatrareo moa hoe atao iny ny vola iny. Hividianana azy ilay mahenona zay mihitsy le tia. De aiza ka aiza efa lany mpanividianana azy ilainay koa. Nareo sisa moa zany. Zazy tahina rehetra. Eto ty le fekibo lehibe ny ramatoa. Ampanonao foana reto zazy reto De zay vola kely raha eto koa very dada de kapohana nay amin'ny fekibo nefa mahenona mandany atapitrisany tsy kapohana. Fa izy anga mangalatra ka. Kapohy mihitsy raha feno amin'izay fa itsara. Ianarana fa tsy ny ratsy. Eno mararanga ty zany ka zaza maditra ka. Zay mety misy zay raha kosa re. Ty marary be mihitsy. Marary eo ataoko ihany tsy tomany. Marary eo ka mbola anao satsy anao tsony. Anao satsy anao tsony mifonafa ty lozana amin'ny vareraka eo fotsiny tahina. Ohatra ny tsy anao tsony tsy nareo marina voakapoka amin'ny fekibo be de miteny azany rabofy tsy anao tsony kony izy. Tsy mila pisolo vava. Tsy anao tsony. Taovy any inge ary lasa mivitany any an-trano any aingany lasa. Tena mandringa be mihitsy azany. Za koa azako. Ka iza koa zao ninana andreo farilaka efatra boaty reo ka. Inoko fa tsy misy moana eto no manjoa mahenona tsy afamiteny azy efa tsy fitiny. Ary tsy lozana milongolongo fotsiny eo efa nantany azy da fa tsy ry zareo ninana fa lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe rony. Ka zay nonako. Motsy efa misy sakafo mijanona foana ao an-dakozia ao. Mba hisorohana ny anoananareo isaky mihetsika amin'izao nareo vakansy zao. Katsakasy vomanga ave sontry sy mangazo. Zany ary ny sakafonay maraina atoandro hariva tsy mimenomenona zay. Aza mandainga ary mama. Nareo so koa ve de hinana an'izany? Zay indray ny tatiavinareo vokisana an'izany eo. Tsy resaka betsaka fa tsotra ny teny ka. Mahasazy nareo androany. Sazy io foana satria adala tsy misainy efatra andro tsy mihinan-doaka, 3 andro tsy misakafo maraina, 2 andro tsy mahazo goûté, 1 andro tsy mihinam-bary. Zay. Andray kosa mama. Tsy rariny kosa zany
Lazao mihitsy rangaratra zanakareo izay aleo zay ho any amin'ny tena raisy reninay e. Lazao zay tiana olazaina rehetra fa mbola enjana noho ireo ny sazy raha mbola manohy. Azo zay. Inona mihitsy natao amin'ny retako izy reto raha feno tena mitady ho kivy mihitsy amarina. Fanga ianao rery ry vangy za ohatra ny teny amin'ny tonton Marcel nefa ohatra misaraka. Te inona nefa nilazainao aminy tsy haiko hoe fa mahasosotrana izany na tsy izany ny ataon'izy da tena marina. Tsy ianao rerika. Ohatra ny manary vangy manany amin'ny hoavin'izy ireo manontolo mihitsy raha mbola mitohy zao zavatra ataony zao. Aleo ary tsy fahaizana enjana ry zareo sahoana ho ianao ka. Manaiky an'izany aloha ohatra ny mampalahelo ihany zareo nefa tokony isaina be nge efa masaka ao an-tsainy mihitsy ny hoe miangajanaka isika dia tsy mieritreritra afa-tsy izany izy tsy afaka isaina ireo tombontsoagoavana eto hoe miditra amin'ny sekoly ambony zareo mipetraka amin'ny trano tsara misakafo ara-dalàna ka tsy ho tonga ao an-tsainy marina hoe tokony hifaly amin'izany zareo fa ny ampitomany amin'ny maina ihany ny masako andoniko ary aleo atory amin'izay ranga za koa reraka be mihitsy mangalahina tsara sao arahareo koa ianao dia ho sahiran'ny rehetrarehetra ako aleo fa ezaka ny atanjaka foana tokoa fa raha izy da zany tsy hanampy anao hikarakara amin'ny mahinina Viangy ny rehatiry sitraka fa misy ina ry tahina toa fafa be lahy tena resaka entitra be dia mipetrandry eto lasa hoaingana raha iresaka fa voay malaky raha vola misy ihany ka tena tsy mivazovazy ary sitraka reko tsy naty eo ny resaka tonton sy dada ary mama resaka inona eno nefa ho tantaraiko daholo milamina tsara ny zavatra rehetra ato tsy misy atahorana mihitsy patron reto ary reto ny volanareo misaotra raha misey fa izao aloha andeha ho any lalana vetivety fa ohatrany tena enjikenzika be loatra le etiko de ahoana zany patron ka tsy de ela loatra ny zany ho any fa izo fotsiny rehefa misy ilan'le vola tampoka de atsoy ay de atreo aloha ny reko tsy maintsy ny ala fa natahotra notratra tsapako avy etrany fa mpano afera miaraka amin'ny dagasymamy ty lazaintsika hoe tonton ty inoko mantsy fa tsy ary zareo raha hita amin'ny famihainy resaka eo fa taiza nefa zareo no nresaka ka atao amin'ny efitra fandraisam-bahiny de zasaka ho any WC gaka fa tsy rendry zareo mihitsy nidirako mivaravarambe mazava tsara zao fa noho ity mahenina andaniana vola be ty de lasa manao asa ratsy mihitsy dagasomama ary eto koa vao teteny amin'ny lafa ohatra ny ratsiratsy fijery izay le tonton io fa nga mijerijery andry tsy zay fa manao fijerijery n'olon-dratsy saina izany izy de masika fijery ny tena fijery n'olon-dratsy mihitsy de inona anao ataontsika manoloana an'izany ka tsy hitako izay ataoko zao re aleo samy indinika tsika fa tsy anaky hoe noho iny mahenina no apodika no avitsika anga tsy verindry fa tsy maintsy isy ny fahatratrarana azy ireo de higadra de ahoaiza anao le atsika tsika ve moa tsy ahita alefa mahenina no aiza iza no hikarakarana io tsy za mihitsy tsy za koa aloha ka aleo de zao de hisoroko tsika ianao fe tsy mahatsikary zavatra amin'izy daka ny zavatra hitako aloha rehefa mifanina na mitahinana sitaka de miavonavina be zany sady mijery ambony ambany manoatra nge no ireny fahavaliny ireny tsy ianao rery ange nataony azany zany ve fanazako azy nanontany fa tsy misy mamaly na hitahinana isitraka va milanja aloha fotsiny de lasa de inona mihitsy ary mahazo an'ireny zazy reny mazakaka amin'izany re raha feno ary ona
maninona moa raha hoe alefa manao vakansy any ambanivohitra izy efatra oka mihitsy aloha fa ahoana ka ampanahiran'olona any ireo eto azy izy ve tsy mety mihinana mangazy fa zaza mianta tsy toy ny hoe zanaka tambanivohitra tsy mihevitra ny tena noho izay mihitsy ry zareo satria tatinge niteraka taty ny lehibe ary tsy nivezivezy tany ambanivohitra satria tsika tsy afaka nitondra azy ireo tany voindroa izy ireo ny mbanakany tamin'izao efa lehibe zao sady nijanona ray andro fotsiny ka leo ary aloha ampanatsoana izy da nideresantsika tsotra fotsiny izay mihitsy ny mety ka mipetraha eo nolonay nareo dia niangavianay mivady anareo mba halazao ny anton'izao fihetsika hafa dia hafa zao efa nampiantso anay moa nareo ka dia hovakiana eto ny zavatra fantatray momba anareo sy le tonton eny tsy tonton iny ahoana ahoana taitra be nareo satria tsy nampozinareo fantatray ny marina tsy zaza kely tsony inge ho azay ka inona no ambaranareo mivady aminay eny ka efa fantatrareo zay ny marina andray ry dada tsy nampoiziko fa zao no tiako tenenina ary taina sitraka aleo rehefa tonga tonton Marcel dia laza aminareo ny aton-javatra rehetra mila miaino sy mahalala zany radio Don Bosco zany mihitsy miariary eto anatrianay ankehitriny no marina lalina dia ahoana zany ny hevitra reo no izany ka aleo tantarainy tonton tsy izy zay tena antony dia vita eo maro zany teny tainy zany vanga ve mba manana ny marina ihany zay tony ka efa nahita ny marinako ary mahazo mandeha amin'izay nareo mba asio vola kely any aloha sy amehoana izy ranga fa nga tsy misy le famerim-bola 10,000 ariary any aminao aitoko moa ty ary mba misaora moa tsy misy isaorany marina foana tokoa zany ny filazana fa ny marina tsy maintsy nitranga foana na ahoana eny tsy maninona fa aleo tantaraiko aminareo menada hatramin'ny voalohany ny zavatra rehetra zay mihitsy zao ny tena ilainay ry tonton zay mihitsy ny marina rehetra azafady any raha feno sy voanga mba hiresaka kely aminareo aho io eny patron menanao ary zay entony teninao ramose ka zao misy olana goavana raha feno sy voanga nefa tena tsy voavahanay mivady olana iny zany tompoko ivoanga anie mahafantatra fa bevoky fanjy bevoka ohatra dia le tovolahy iny ve ny rainjana ny patron vo zany marina tena loza tokoa raha feno eno fa ny tena mahaloza azy dia tsy fantatry ny zokokilazo toe-javatra zao azonareo saratsaina moa ny anjoanay mivady ho tezitra be ry zareo ry patron satria dia nakinina taminay ny fitaizana ny fanjy ka tsy zareo nefa nisisika ndefa ny fanja taty fa izay mivady mihitsy no nisisika anakazy noho izay hoe tsy mbola niteraka amin'izay dia hoe misy amin'ny fanja eto mba hisarika zaza ho atao tranonay eny fantatro tsara mihitsy ireo ray aman-dreny ny fanja ireo fo ny mbola tsy lasa tany an-dafy fa tena sarotiny amindreo zanany ity kalafanja ny tera-pitiavana ka tsy laitra no tenenina sy tsy nahafetenako ka inona ary patron no nampinanao amin'izany tena misy tokoa raha feno hoe ahoana ka zao mantsy anie misy clé magoavana lay zaza araka ny voalazan'ny dokotera zany ka tsy afaka hitsangana sy ampiasa ny ratsambatany akoho io zaza io satria nisy tsy fehetezana trany amboakako tena mampalahelo zany patron ary ny tena mampalahelo dia tsy mety hitaizan'io zaza io ifanja zany kivy be izy raha vao mandre zany ary io migafy mandeha ho any amin'ndray aman-dreniny io mahala ny hitaizan'io zaza io koa nefa nivadoko dia ianareo ny antefanasaiky ivango moa efa mahalala n'io zaza io fa ianao ny vao zao satria nafenina mafy ny fisian'io zaza io raha feno ka inona zany natao patron ka izao izy raha feno ho karamaiky vola be isam-bolany nareo dia omena trano lehibe ray avy any taminarivonareo sy voangy
Akoatran'izay de ividianana tambasy io mberako mambolona ny ambanivohitra reo. Zasoangy feno a mba ekersea mila fitiavana sy fikarakarana tsara io zazy io, mila ray aman-dreny maneho an'izany izy. Tsy tiako ijalo io zazy io satria tsy fidino azy aneny toy izao mila ray aman-dreny ka zasoangy ane tsy mpivady ry patron fantatro tsara zany fantatro zany. Ino a nefa samy mbola tsy manambady koa nareo ka maninona re raha mivady nareo mba ho an'io zazy io fotsiny aza ireo karamasy zavatra omenany jerena fa tena mba io zazy io raha feno asany voangy aloha za ve moa aninonako malahelo izazy io de tsy mampaninona mihitsy zany ka tena misaotra nareo raha feno sy voangy misaotra indrindra ianareo zany no andamina ny olana rehetra na eo amin'ireo rahalahako na amin'io zazy io de ianareo zany manomboka zao no ray aman-dreniny ary zay anarana omenareo azy tsy maninona satria de isoratra aminareo izy ho zanakareo tokoa ary tsy tokony isy alalan'izany. Eny fa na de fanjaza tsy alala hoe iza no hitaiza io zazy io zay efa tsy tianikoa ka voangy de tena vonina nambady azy zany ianao hiara hitaizana io zazy io tsika efa hoe tena vonina misaotra nareo aloha zany no andamina ny zavatra rehetra ary raha pitsy ihany de miala eto an-tanàna nareo ka any amin'ny tranoko nareo no mipetraka omeko anareo manontolo daholo ny fikarakarana rehetra sy izay hoe ho an'ny taranakareo de zay mivadiny nanome anarana azy hoe mahenona de zay ny zava-misy hatrany am-piandohana ry izy menada tadidio anefa fa i mahenona de tsy malala hoe tsy tena raisy reny ny voangy sy raha feno ray aman-dreninareo io tena za ve ny domelona sa manofa zany no izy de inona tolo zany zava-misy reko zany falalanina fotsiny de zany tokoa ve ny marina de zany ve ny marina tianareo lazaina zany mihitsy ka tsy zany raha ve ny marina tadiavinareo kosa efa nolazaina izy mivady tamiko ny olana misy tato ato izay tato atokantranonareo tena miala tsiny raha izany tompoko de tena izany toko marina ve ny tena mariny radio zanaky ny zanadralahano ve mahenona ka izao tahina saingy aoka tsy hisy olona hafa mihitsy akoatra atsika ireo ahalalanyzany tena tsisika ay ve zany de noho ny fisiny mahenona no mahatoy izao anay de noho ny fisiny mahenona koa de nanjary mpivady dada somamy fa raha tsy nisy amin'ny mahenona de tsy nisy tsika ry tahina fa nisy mahenona satria raha tsy nisy mahenona de tsy nisy tsika zao arena be ananatsika izao de zokonay foana ve zany mahenona tompo zany indrindra ry sitraka efa zokonareo hatramin'izay izy ka tiavy sy karakarao koa satria ho fifaliana ho azy ny mahita nareo miara-paly aminy mila ny fitiavanareo koa ny izy tena vonina tonton vonina lesy ry zoko mahenona hitondratondra ny lahoerian-jaridaina za koa vonina iresaka amin'ny foana hitsikitsiky ho azy foana ohatry ny ataony mama de mahafinaritra zany toetsainareo menada zany tena nilaina tokoa ny namboraka ny marina aminareo ary mianara tsara fa rehefa mahay nareo de hoentiko any frantsa hany mantsy zao ro zanako menadany tena misaotra tompoko hianatra be mihitsy zay am'izay mba mandeha any an-dafy zay mihitsy mahenona aizy la tonga zay da avy mianatra lesy zay ry zoka ka manahoana elahato eo aloha mena dimy keliny zany rehefa mahay manome dimy mahenona eo bizo kely ary oay faly ery izy eo koa mehodona kely indray aloha zany ao tsara ary hitalary mahenona efa endry be oatra alala zao zay tareto zay mihitsy letsy tsy mamalyvaly any dada sy mamatsony zay ohatra ny latsy mba nanao an'izany tamin'ireo ray aman-drenintsika ireo tsy mila maniraka izany tsony dada sy mama fa samby efa manao ny asany avy zay efa tramena ta
faly be le zoky ry tahina mandre an'izany a. eno a faly be izy fa manana zandry tena endry a ary andao tosikany ny efitra fisakafanana amin'izay la fa efa lera fisakafanana nge zao e. De zanaka la eo de faly be mihitsy izy ao le tsy famihana kely tsika. raha koa mihana zokinay. mahafinaritra ary eto keza ry voangy ka marina. tena zany mihitsy mifanampy tanteraka tsika de tsy visana be ntsony tsika mivady fa efa eo izy efatra menada ka zao ry voangy ny fisiny mahinina tokoa nge nahatonga atsika mpivady. tena tsara ho atsika ny fisiny mahinina amin'izao tena fefaliana be ho atsika mihitsy zany. ka nanisy aza reny olana kely teo reny ndravina ihany zany mamo efa masaka ve sakafo e. efa ela masaka ny sakafotsika ry zanako a ao ataoko biso daholo ny zanako afi daholo e. ka zoko natao voalohany tonga manatina mama mihitsy ry zanako. eo biso be mahenina tena tia mama. zay koa moa tia ny dada sy mamo. tianay daholo nareo e ary avy finy dada daholo e zanaka tiana daholo nareo. renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe ny Fisiany nosoratany Soza Marie i Olana novelominy Rakoto Faly Sinaizy miaraka amin'ny Vantso Saloy nandray feo sy nanatotosa tovy razana mamonjy sy olosoa.